Faly miarabana ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoan'izao ny sara zay ny zana-bolana avy hatrany misy hatrany aloha ny raona na ny rindraona zany mandalo atao atsimon'ny Madagasikara ary manome vana ny arotsakorana ny tapany atsimo moa zany izy amin'ny ankapobeny indrindra ny tendrony atsimon'ny Madagasikara fa manomboka ny rapisy kosa indray dia mipetraka indray ny tsokany Varatraza etsy andany misy ihany koa ny fikorontanana any ambony Tsakamaso amin'ny habakabaka eto Madagasikara vokany dia somary azo vahana indray ny orana tarivindraona zay mety arakotrika indraindray amin'ny ilany atsinanany Madagasikara iny hita izany indrindrindrindra any amin'ny fahadimy amby roapolo ny volana any ho any zany hoe ny andron'ny alakamisy raha ny toetrandrontsika ho an'ny rapiso ary avy maraina dia mbola mety hisy ny zavona amin'ny ilany atsinanany avoatany iray manontolo tonga hatrany amin'ny faritry Sofia izany ny tendrony atsimo Madagasikara dia mbola mandraondraona vao maraina mety hisy ny tandrikondraona any amin'ny faritra Anosy sy ny ilany atsinanany faritra Andohy ny ambiny kosa dia maina tanteraka raha ny apitso tolakandro mbola somary maimaina aloha ny andro any ilany andrefan'ny Madagasikara ho an'ny ilany atsinanana kosa dia misy ny tandrikondraona mety hipetraka any amin'ny morotsiraky ny faritra atsinanana sy vadivavy mandraona kosa ny andro ho an'ny ilany atsinanany avoatany sy ny any amin'ny faritra Sofia ny ambiny kosa dia mandraona vitsina mandraona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ny maripana voavinavina amin'izay androny rapitso izay dia eo amin'ny 3 amby roapolo ka hatramin'ny 4 amby roapolo any avoatany ny ambony indrindra midina hatrany amin'ny 7 degré celsius kosa ny ambany indrindra raha ny avoatany hatrany ny tapany atsimon'ny Madagasikara dia efa manomboka hitantsika taratra amin'izao fa midina ny maripana 5 amby roapolo ka hatramin'ny 7 amby roapolo ora ny any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iray manontolo iny ny toetrandrontsika ho an'ny andron'ny alarobia dia mbola somary mipetraka hatrany aloha ny tandrikondraona any amin'ny morotsiraka atsinanany Madagasikara iray manontolo mahazo an'izay ihany koa ny tendrony avaratry Anosy mandraondraona ny andro any ilany atsinanany avoatany ny any andrefana kosa dia mibalika ny masoandro raha ny maripana voavinavina mifandraiky amin'izay androny alarobia izay hatrany dia eo amin'ny 3 amby roapolo ka hatramin'ny 5 amby roapolo ny avoatany zany hoe misy fidinana ihany koa zay tsy dia mihetsika loatra zay maripana zay any amin'ny tapany atsimon'ny nosy satria dia mbola mijanona 5 amby roapolo ka hatramin'ny 7 amby roapolo degré celsius ny any avaratra moa zany mafana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny ny androny alakamisy kosa indray misy ny orana saika amin'ny ilany atsinanany Madagasikara manontolo miendrika tandrikondraona zay eto araikotrika zay eo ny faritra Sofia ny any amin'ny faritra Betsiboka sy ny faritra Analanjorofo ary ny tapany avaratra amin'ny faritry Boeny mandraona mety arahana tandrikondraona ihany koa ny faritra Analamanga, Itasy, Bongolava, Vakinakaratra morotsiraka atsinanana anaraka nefa nolazaina teo dia misy hatrany ny orana tandrikondraona ary ny any amin'ny tapany atsimo kosa mandraona mitsitokotoko ny ambiny dia mibalika ny masoandro raha ny maripana vinavina amin'izay androny alakamisy izay dia eo amin'ny 3 amby roapolo ka hatramin'ny 5 amby roapolo hatrany aloha ny maripana ho an'ny avoatany manomboka misy fiakarana tsikelikely kosa ny maripana ho an'ny morotsiraka atsimo andrefan'ny Madagasikara satria dia tombanana miakatra hatrany amin'ny 30 degré celsius ny maripana any amin'ny faritra atsimo andrefana amaranantsika ny fandaharana ary tsara ny mampafantatra anao fa misy hatrany ny congrès maneran-tany momba ny toetry ny andro isaky ny 4 taona eo anivon'ny fikambanana maneran-tany misahana ny toetry ny andro na ny organisation météorologique mondiale ho an'ity taona ity dia tanterahana ny faharoa roapolo ny volana May zany hoe amin'ny ity any ity hatramin'ny faharoan'ny volana Jona izany congrès izany na ifidinembe izany ka any Genève Suisse no anaovana anazy io ary fantoka tanteraka amin'ny fijerena akaiky ny lahara-pahamehana sy stratezika mba hampiroboroboana ny tontolo afaka miatrika sy miarina manoloana ny karazana tranga ara toetrandro sy toetry ny rano mahery vaika ary ireo tranga hafa mifandraika amin'ny tontolo iainana andray anjara amin'izany i Madagasikara amin'ny alalan'ny fandraisana anjara ampitaindavitra ho an'ny foibe famantarana ny toetry ny andro fa anatrika izany mivantana kosa ny solon-tena mahatry ny Repoblikan'i Madagasikara any anivon'ny firenena mikambana mandeha mivantana amin'ny fantsony YouTube ny OMM izany congrès izany dia izay ny meteo tamin'ity an'ity raha pisindray fotoana manaraka veloma